enisaotranao jeso malalo satrizao fotona mamizao ianaranay antongotrao izahay izay mpianatrao koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetrapetsakao amponaya koambitenenare jeso malalo izahay iaino tsaranao ka irote niavy aminao itoetrapetsakao amponaya irote niavy aminao itoetrapetsakao amponaya. Faly-miarabantsika tsirairay avindray tonga eto amin'ny lesona ho an'ny tanora zokiny isika ty alakamisy ity fifaliana ho anaitra any koa ny mizara ny ten'Andriamanitra ho aminao amin'izao fotoana izao mialohan'ny dirantsika ny amin'ny lesona an'io dia arivavakisika. I Andriamanitra tsara izan-danitra atolotra ianao ny dera ny laza ny anja sy ny voninahitra misaotra anao izay satria mbola posako aminay mandrakariva ny fahasoavanao misaotra anao manokana amin'ny fotoana izay ahafahanay mandray ny teninao eto angataka aminao mba miela amin'ny fahadisoana sy ny alika rehetra ary ihany koa hiteny manoloana anay amboly zavatsoa anatinay ka mba ho zavatra avy aminao irery ihany ane no ho ao aminay ary amolavolanay ho amin'ny fahatsarana anaran'i Jesosy amen. Raha teny lesona antsika androany dia manao hoe fahalalahana isafidy. Na dia teo aza ny fampitandreman'i Kristy dia nitady hanongotra ny tsy parifary ny olona mba hanasaziana an'ireo no heverina ho mpanao ratsy dia nitodika tany amin'ny fahefana sivily ny fiangonana no gadraina nampijaliana ary no vonoina ireo izay tsy nitovy tamin'ny fampianarana voaorina noho ny fitaoman'ny olona izay niambo ho nanao zavatra teo ambanin'ny fanomezan'i Kristy. Fa ny fanahian'ny Satana fa tsy ny fanahin'i Kristy no mitaona ny asa tahaka an'izany. Izany ny fomba ny Satana hitondrana an'izao tontolo izao eo ambanin'ny fahefana. Nasehon'ny fiangonana tamin'ny fomba diso an'Andriamanitra tamin'ny fomba nitondrana an'ireo heverina ho mpivady-pinoana izany. Nampianatra mazava Kristy fa izay maharitra amin'ny fahotana miharihary dia tsy maintsy tafasaraka amin'ny fiangonana. Kanefa tsy nanan-kina ny amintsika ny amin'ny asan'ny fitsarana ny toetra sy ny antony manosika. Fantany tsara ny toetrantsika ka tsy azo ny nankinina tamintsika io asa io. Tokony hiezaka hanongana tsy ho ao amin'ny fiangonana ireo izay heverintsika ho kristianina sandoka isika dia tokony ho azo antoka fa hanao fahadisoantsika raha manao an'izany. Matetika isika dia mihevitra ho olom-bitsy tsy misy antenaina ireo izay tarihin'i Kristy ho aminy. Raha ifampiraharaha amin'ireo fanahy ireo isika araka ny fitsarantsika tsy lavorary dia mety hamono ny fanantenana farany izany. Maro amin'ireo mihevin-tena ho kristianina manko no ho hita fa tsy ampy akory. Maro no ho any an-danitra izay no heverin'ny mpiarabela taminy fa tsy hiditra any mihitsy ihany koa. Ny olona dia mitsara araka ny miseho arak'izay hitan'ny masony fa Andriamanitra kosa mijery ny fo. Ny tsy parifary sy ny vary dia hiara-maniry ambara-piavy ny fararano ary ny taom-pizinjana no fiafaran'ny andro ny fizan-toetra. Politika nataon'ny Roma ny nanafoana ny soritra rehetra izay tsy mitovy hevitra amin'ny fotom-pampianarany na ihany koa ny didiny. Ny fivavahan-diso rehetra na olona io na soratra io dia nitadiaviny potehina avokoa. Ny fanehoana fisalasalana na fanontaniana momba ny fahefana dogma papaly dia ampy ahafoy ny ain'ny olona manan-karena na mahantra io na ambony io na ambany.
niezaka ihany koa Roma andravan'ny firaketana an-tsoratra rehetra momba ny abibina nataony tamin'ireo zay tsy nivadika. Namoaka didin'ny filan-kevitry ny papa fa tokony hodorana mihitsy amin'ny afo izy ny boky ny asa soratra misy firanketana an-tsoratra tahaka an'izany. Talohan'ny namoronana ny fanotam-pirenty dia tena vitsy ny boky ary amin'ny endrika tsy mety amin'ny fitehirizana zany, koa tsy nahasaraka tsy nahasakana ihany koa ny romanista anatanteraka ny fikasana anefa zany. Ndray aman-drentsika voalohany na dia noforonina ho tsy manatsiny sy masina azy dia tsy navela ioatra ny mety ho fanaovan-dratsy. Nataon'Andriamanitra olom-boafidy malalaka izy ireo, afaka mankasitraka ny fahendrena sy ny hatsaram-panahiny toetrany ary ihany koa ny fahamarinana zavatra takiny ary amin'ny fahalalana feno anaiky na ihany koa tsy ankatoa. Tsy fikasan'Andriamanitra ny haneran'ny sitrapony tahaka izany ihany koa isika raha fitinana ny lesona antsika androany. Noforonina ho afaka amin'ny fitondran-tena ny olombelona tahaka ny mponina amin'ny tontolo rehetra hafa ihany koa dia tsy maintsy hiara-ny fitsapana sy ny fankatoavana izy, nefa tsy entina amin'ny toerana toy izany mihitsy izy ka manjary tsy maintsy ilaina ny milefitra amin'ny ratsy, tsy misy fankapanana fizahan-toetra avelan-joantsika izay tsy azontsika toerina ary nanao fandarana be dehibe Andriamanitra ka tsy tokony horesin'ny olombelona mihitsy ny famiravolana sy ny tetika hanimba ireo izay tsy manay an'i Kristy. Mena fahefana mandrakariva isafidy isika ary aokany tsy ao anatin'ny faneriterena na ny fankalana ihany koa ny tondrantsika n'ireo izay fa niala ao ambalo, fa ho ampisehoantsika fitiavana, ho ampisehoantsika fanoloran-tena ary hivavaka mandrakariva ho azy rena isika. Hivavaka isika ray malala tsara indrindra mbola misaotra anao izay amin'izany lesona nomenao anainio izany, misaotra tompo izay mampianatra any mandrakariva fa avy aminao ny fitiavana ary tokony hanaraka ny didinao sy ny teninao izay maro ny tsy parifary eo anivonay, mety ho izay mihitsy zany ambaro izahay teny mbola azo amboarina mba ahafahanay misitraka ny teny fikasanao, ny fahasambaranao sy ny fahamarinanao. Aminaran'i Jesosy, amen. Mianatra eo an-tongotry Jesosy isan'andro.